La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, il est tiré une fahombiazana. Tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Niara-nankalaza ny fetin'ny asa teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely niaraka tamin'ny syndicat-ny mpiasan'ny solombavam-baoaka tamin'ity androany ity. Tsy nanatrika ny fisokafan'ny fivoriana ara-potoana teny amin'ny anteny vera-pirenena ihany koa ireto solombavam-baoaka ny fanovana ireto. Vohitsakitsaka ny sosialim-bahoaka manjaka manerana ny nosy ny tsy fandriam-pahalemana ka tokony ametra-pialana ny filoam-pirenena hoy ny solombavam-baoaka ny Bealalana voafidy tamin'ny antoko malagasy miara-miainga. Manoloana ny fiantsonana nataon'ny FFKM tamin'ireo solombavam-baoaka miisa 770 an'ny fanovana sy ireo solombavam-baoaka manohana ny fitondrana HVM omaly nanamafy ireo solombavam-baoaka ny fanovana fa miankina amin'ny vahoaka ny andapahan'izy ireo hevitra. Vohitsakitsaka ny zo fototry ny mpiasam-panjakana izay no nivotrana nandritra ny fandraisam-pitenenana sy ny solombavety nentin'ireo mpiasam-panjakana nandritra ny dia hoe niainga teny Mahamasina miazo ny lapan'ny tanàna Analakely tamin'ity androany ity. Marisaka iraisam-pirenena nanamafy ny Israeliana fa manana porofo manambara ny tetika nukleara antsokosoky iranianina. Laza ny Premier Ministre israeliana fa mandaingy Teheran raha niresaka ny programme nucléaire. Ireo arahanao afaka fotoana fohy. Salamatra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao TV hatramin'ny farany ihany botsika ny vaovao niara-nankalaza ny fetin'ny asa teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely niaraka tamin'ny syndicat-ny mpiasan'ny solombavam-baoaka tamin'ity androany ity nanamafy ny tolona mony rotota sy nanatrika ny fisokafana ny fivoriana ara-potoana teny amin'ny anteny mira-pirenena ihany koa ireto solombavam-baoaka ny fanovana ireto tamin'ity androany ity miantarandriana io. Tamin'ny folo ora maraina teo eo no nanomboka tonga teny amin'ny lapan'ny tanàna ny syndicat-ny mpiasa maro ary nanotrina azy ireo ny solombavam-bahoaka. No nify sy ny fankalazana ny fetin'ny asa teny amin'ny lapan'ny tanàna androany nomena ny syndikalista araka izany ny sedra ary nanotrina izany ireo solombavam-bahoaka. Nanamafy ireto farany fa tsy anaiky ny fampiresahany intsony ary anamafy ny hetsy-bahoaka. Izahay solombavam-bahoaka ho an'ny fivary tsy ampiraisina latabatra intsony amin'ny olona izay fositry ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena. Ny tiana tenenina izany dia hoe aza mpitoviana laharana intsony izahay satria fantatra fa fanadiova-tena sy zavatra hafa no atao eo efa hetsy-bahoaka zao ny amin'izao fotoana izao ny vahoaka ny olana sy ny mpitondra fanjakana. Izahay solombavam-bahoaka tena solombavam-bahoaka miaraka amin'ny vahoaka tsy resaka député samy député intsony zany. Any amin'ny anteny mera-pirenena no sehatra ho an'ny isan'ny solombavam-bahoaka ny ankoatran'ireo tsy any amin'izay intsony ny sehatra ilatsonanay an-daniny sakirana. Tsy nanatrika ny fisokafan'ny fivoriana ara-potoana teny amin'ny anteny mera-pirenena ihany koa ny solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana. Ny fahitana fa tsy mbola laharam-pameana amin'izao fotoana izao no antony tsy nanetrehan'izy ireo izany raha ny fanazavana. Fanapa-kevitra no raisinay androany maraina teo dia nanapa-kevitra ny solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana fa tsy hanatrika ny ouverture en session ordinaire ny anteny mera-pirenena anio. Ny antony dia izahay tsy te hanatrika ary tsy te hieno izay ho kabary fa nasoasona ny fitondrana indray
zay efa mahazatra ny filohan'ny antemera-pirenena sy ny afandiova-tena zay ho atao eo fa indrindrandrindra ampisehoana ihany koa fa tsy zany no maika zao amin'ny andro androany ny zavatra maika tokoa noho izany dia aleonay manatanteraka sy zavatra tokony ataonay androany amin'ny fotoana mamety anazy izahay verina any amin'ny antenam-pirenena fa izahay izao fantatra fa miaraka amin'ny vahoaka eto no mety aloha sy ny fanatanterahana fifina zay atao rehetra avy eo dia zay no zavatra atao. Vitsy ny solombavam-bahoaka manohana ny fitondrana nanatrika io fivoriana ara-potoana io raha nita teny amin'ny toerana tamin'ity androany ity. Itoy amin'ny fanaovana sit-in eny amin'ny HCC kosa ny hetsika ny solombavam-bahoaka rapitso. Voahitsakitsaka ny sosialim-bahoaka manjaka manerana ny nosy ny tsy fandriam-pahalemana ka tokony hametra-pialana ny filoham-pirenena ho ny solombavam-bahoaka ny Bealanana voafity tamin'ny alalany antoko malagasy miara-miainga iona saina. Ny fametra-pialan'ny filoham-pirenena ny vahaolana amin'ny toedra raha misy eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao hoy ny faneho-kevitry ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao Bealanana avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga. Very fanantenana ny vahoaka malagasy nandrindra izay efa taona mahery izay ny tantana ny filoha Hery Rajaonarimampianina raha ny fanazavany hatrany. Voahitsakitsaka ny lalam-pandrenana, tsy voafeny fiakaran'ny vidim-piainana, manjaka ny tsy fandriam-pahalemana, ny kolikoly, antony hijoron'ny solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana. Betsaka ny zavatra tsy maintsy nataon'ny filoham-pirenena. Voalohany ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana izay mifanesy ary matetika. Ny tsy fananganana ny haute cour de justice, ny fanomezana vahana ny kolikoly, ny fandripahana ny harem-pirenena ary tsy fitsonjovana ny sosialim-bahoaka, mijaly ny vahoaka malagasy, sahirana ny vahoaka malagasy, tsy manana fanantenana tsony efa niala amin'ny vahoaka. Ka eto zany mbola mitaky ny fialan'ny filoha Rajaonarimampianina izay député telo amby fitopolo izay miaraka amin'ny vahoaka maronisa mitarika ny tolona ady amin'ny kolikoly ny jadona ny tsirariny indrindrandrindra ny tsy fijerena ny vahoaka. Tsy fanonganam-panjakana no zava-misy amin'izao fotoana izao raha ny faneho-keviny hatrany. Efa nisy ny requête nateriny ny solombavam-bahoaka telo amby fitopolo teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ka andrasana ny famoahany ity farany ny valiny izany. Zay zao zany ny ACC no sisa farany andrasanay sy ny vahoaka malagasy amin'ny fanapahan-kevitra izay ho raisiny ka mitodika manokana ho anareo membre ao amin'ny ACC ny andraisanareo andraikitra faran'izay haingana hijery araka ny lalàna ho an'ny vahoaka malagasy. Raha tsy ahivana, ny 20 aprily lasa teo no nanatanteran'ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana ny fanaterana ny requête teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana niaraka tamin'ny vahoaka. Miandry ankehitriny ny maro ny amin'izay ho fanapa-kevitra ho raisin'ny HCC manoloana ny zava-misy ankehitriny. Ny fanapa-kevitra ho raisiny ity farany izay inona fa ampilamina ny toedra rà eto amin'ny firenena. Manoloana ny fampiantsona nataon'ny FFKM tamin'ireo solombavam-bahoaka miisa telo amby fitopolo ho an'ny fanovana sy ireo solombavam-bahoaka manohana ny fitondrana HVM omaly. Nanamafy ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana fa miankina amin'ny vahoaka no anapahan'izy ireo ny hevitra. Fadadiny Henri Florian. Taorian'ny fampiantsona nataon'ny eo anivon'ny FFKM anireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana andaniny sy ireo solombavam-bahoaka manohana ny fitondrana HVM mankilany omaly tetsy amin'ny voapresa n'Ambohijatovo ambony. Nanamafy ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana fa ny vahoaka no lehiben'izy ireo ary tsy maintsy miera amin'ny vahoaka izy ireo vao mandray ny fanapahan-kevitra manoloana ny toe-java-misy ankehitriny indrindra fa ny mety ho famonoana afo manoloana ny hetsika amin'izao fotoana izao. Etsy ankilany andrasan'izy ireo ny fanapahan-kevitry ny mpitolona amin'ny fitakihana nataony sy ny vahoaka malagasy manoloana ny jadona, ny kolikoly ary ny tsirariny eto amin'ny firenena. Eo ihany koa ny fitakihana nataon'izy ireo indrindra fa ny eo anivon'ny HCC. Izy io moa misy marimaritra iraisany eo anivonay telo amby fitopolo ary fanapahan-kevitra dia tsy maintsy ombonany rehetrarehetra fa amin'ny contexte misy amin'izao zany dia zahay mihevitra satria misy taky anankiray lehibe ataon'ny vahoaka izay soloinay ny vahoaka rehetra eto Madagasikara dia mitaky aloha hoe ny fanatonana amin'ny latabatra dia mba misy taky mba voavaly
mba mivaly mitaky varavaratsy ka aminay zany dia mametraka aloha zany zay hoe tsy afaka mbola hoe anatona an'izay zay a raha tsy misy mivaly aloha le fitakiana ataonay any amin'ny asa izy zareo mietaeta ny vahoaka efa mangetaeta mafy ny vahoaka ny hoe andeha iroso amin'izany atao hoe fandatsaham-bato fifidianana izay tena filoha raikitra hitondra ny tany sy ny fatsakana fa ny filoha misy amin'izao fotoana izao ne dia raha manaraka karazana hoe filoha-psyopteurna ihany izy izao ny vokany izao ray aman-dreny ampanahy ny FFKM ary ajanonay sy lolohavina ny tampoloha fa zay koa efa nifanao velirano amin'reto vahoaka reto zany efa nifanapahana teo zay zavatra horaisina dia sy zao raisiny ny député telo amin'ny fitikolo manomboka zao a dia ierana avy eto amin'ny 13 mai aloha ka enitsika tsara angamba ny kikika teto maly fa sy navelan'ny zareo nandeha tany zahay fa zahay kosa nefa ho fanajana ny FFKM dia andefa préalable zahay préalable takin'le vahoaka ny tsotra fotsiny hoe ny fialany eranjanamampiana dia mifandimika amin'izay zay vahoaka raha vitany FFKM zany ekeny zay préalable zay hitany fomba anaovana an'izay nanany ngahy filoha janamampiana sortie honorable dia zay ny tena zava-dehibe ny arahasika malala moa fa raha nisy ny tatitra nataony vahoaka ny Antananarivo indesina avy amin'ny fanjakana foibe dia avy moa zany solombavamboaka izahay ny vahoaka ny tompony hevitra ka rehefa nisy ny hevitra ny tany ray aman-dreny ao anaty FFKM hoe nampiantso ny zanany zay agnatin'ny mikorotony zavotony zao zareo andaniny sy zahay ty ny tapaka moa fa anisika sy mandeha makany satria ny hevitry ny vahoaka no narainay ohatra fotsiny zao tonga eto ny fianakavia sy pirenena ny vahoaka sy mamela sy mahazo mandeha nareo dia sy mandeha zay ka averina hatrany amin'ny tany démocratika dia ny vahoaka no azo ambara tompony fahefana eto zao dia izy ireo ny tompony fahefana zay solony zareo ireo miteny hoe patron zany vahoaka dia vahoaka patron miteny sy mandeha nareo mpiasa dia sy mandeha zany miandry ny fanapahan-kevitry ny eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ankehitriny ny vahoaka malagasy sy ireo solombavambahoaka manoloana ny zava-misy atao amin'ny firenena samy miandry fatratra ny tony rarany mpanara-bavao indrindra taorian'ny ilazan'ny filoham-pirenena fa tsy hametra-pialana ny tenany hiezaka iona amin'ireo filohan'ny antrom-panjakana sy ireo filoha mpitarika antoko politika sasatsasany eto amin'ny firenena ny FFKM raha ny vaovao fantatra ankehitriny nanomboka androany moa izay fionana amin'ireo mpitarika antoko politika izay raha ny fantatra nanoizatsika ny vaovao dia vohitsakitsaka ny zo fototry ny mpiasa-panjakana izay no nivoatra nandritry ny fandraisam-pitenenana sy ny sora-bavety nentin'ny ireo mpiasa-panjakana nandritry ny diabe izay niainga teny Mahamasina ny azo ny lapan'ny tanàna Analakely tamin'ny ity androany ity hiona saina tsy misy najain'ny fitondrana tary ny filoham-pirenena rajonary mampianana hery ireo zo fototra tokony ankasitrany ireo mpiasa-panjakana araka ny lalàna amin'ny feny asa hoy ny mpiasa-panjakana nandritra ny diabe no tanterana tamin'ity fetin'ny asa ity mpiasa avy amin'ny sehatra maro eto amin'ny tany sy ny firenena no nilanja sora-bavety nanio izany nandritra ny diabe niainga teny Mahamasina ny azo ny lapan'ny tanàna Analakely ary mahafantatritsika fa raha fitangan'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao tena mahakasika ny ady vilany ireo mpiasa malagasy ary eto mitodika foana ny atao hoe mpiasa malagasy sy ireo izay manana asa ihany na anasa fa eo ihany koa ireo izay veritsika fa olona tokony asa nefa tsy mahita asa azadiny mihitsy ireny olona ireny ary tsindriako manokana ihany koa fa ny sembana dia tokony kotintsika ao anatiny ireny olona sokajin'olona izay mbola ataontsika hoe force zany ouvrière mijaly dia mijaly mpiasa malagasy raha hitodika any amin'ny syndicat manokana vavolombelona zany tenako manana didim-pitsarana no ireo tolona izay efa natao teo anivon'ny orinasa Air Madagasikara anisan'ny fandroana tsy ara-drariny rehefa nahazo didim-pitsarana mamerina nefa hatramin'izao mbola tsy nitanterahana averiko angamba le teniko teo hoe efa nandalovanay avokoa ny ambaratonga-pahefana rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena isan'izany ny président ny Sénat izay manara-maso ny pouvoir exécutif nampanatanteraka zany efa nampatsiahy ny président honoraire Rakotomanana hoe tokony ho ampiarina didim-pitsarana araka ny lalam-panorenana ao amin'ny andalana fa 520 izay misy an'izay ka ny any fiheverako azy zany ary mitodika manokana any amin'ny filoham-pirenena ianao ve no sakana tsy hatanterahana didim-pitsarana
so dia manao mpitaripaty filambava ny zavatra tenenina hafa ny zavatra tao hafa. Isan'ireo mitaraina amin'ny ataon'ny fitondrana ankehitriny ihany koa ireo mpampianatra raha nanambarany eo anivon'ny Sempamanosy. Eo anatrehan'ny toezava-misy zany izay raha mahita eto anivon'ny firenena ho an'ny Sempamanosy manokana dia nandray fanapahan-kevitra zany manoloana an'izany satria manana olana mitovy amin'ny vahoaka rehetra ny Sempamanosy. Raha tsy teny zavatra vitsivitsy izay efa nitarainana sy napetraka tamin'ny fitondrana ankehitriny. Tao anatin'izany ny recrutement izay fantatratsika ray alina foana tao anatin'ny 4 taona izay tamin'ity taona ity zany dia nidina 4,000 izay nitadiavana vahaolana mba hampiakarina an'izany nefa dia nidina 4,000 araky ny fanambarana zany dia nomena an'ireo mitafika sy ireo miaramila ilay tokony ho an'ny mpampianatra ary anisan'ny olana angezabe ho an'ny sehatry fampianarana. Takin'izy ireo ny fametrapelan'ny filoham-pirenena manoloana ireo fanitsakitsana ny zon'ny mpiasa ireo mba tsy hikatsony ny firenena amin'ny lafiny rehetra raha misy ny fizirizirina. Ny fanambarana izay ataonay zany dia raha sanatry ataontsika hoe sanatry ka tsy makany amin'ilay etaetany vahoaka ilay izy. Zao fiatsona ny mpampianatra zao efa makany amin'izay mety ho fampiatsona ny fampianarana zay. Mety ho tonga makany. Nalanay izay niady zay amin'ny atao hoe népotisme na atao hoe akamakama teo anivon'ny orinasa Madagasikara. Nalana daholo ny manomboka any amin'ny PCA na ny filohan'ny filakevim-pitantanana tamin'izany tale général sy tale tao ambany fahefany. Ka raha ohatra zany mitodika any filoham-pirenena raha mbola tsy ampiarinareo ilay didim-pitsarana dia ozy aho hoe tsara aminareo koa miala arainainy manala ka dia hitantsika eo amin'ny fampitana etsitsika. Nanomboka ny 20 aprily teo nandritra ny hetsika no tarindreo solombavambahoaka ho an'ny fanovana no nitakin'ny vahoaka malagasy ny fametrapelan'ny ny filoham-pirenena saingy minimanao be marenina sy manampy maso ity farany. Ny vahoaka izay efa miandra ny fanatanterahana ny fifidianana ahafahana mametraka izay olona niomana sy nanomana hitantana ny firenena. Karama mahavelona eto Madagasikara aloha hevitra niomban'ny adefitra tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely tamin'ity androany ity nentina nanamariana ny andron'ny voalohan'ny volana May izay fetin'ny asa. Tsy mifanaraka amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana ny diplôma fa indrindra tsy misy drafitra matipaika entin'ny fitondrana mifandimby ny mahakasika ny marikarama marina eto Madagasikara. Michela Ranarjon. Karama mahavelona! Karama mahavelona! Karama mahavelona! Karama mahavelona! Inona ny atao hoe karama mahavelona? Lohahevitra no voapasan'ireo sindikany mpiasa sy mpahay toe-karena androany entina nanamarika ny fetin'ny asa. Teboka maromaro no ahafahana mamaritra ny karama mahavelona ao anatin'ny firenena iray. Raha eto Madagasikara manokana, raha nivalan'ny fanadihadiana nataon'ireo mpahay toe-karena maromaro manodidina ny 2 tapitrisa ariary isan'olona ny karama mahavelona tamin'ny taona 2012 sy 2015. Ny karama mahavelona zany raha ohatra hoe azavaina aloha dia ny karama ahafahan'ny olona zany manjifa ny vokatra ny eo amin'ny tany ny firenena, ahafahan'ny olona koa zany mitsabo tena, ahafahan'ny olona manao ny loazirany koa zany fialambolina. Ty zavatra rehefa nataonay ny fikarohana sy ny fanadihadiana tamin'ny taona 2012 sy 2015 raha toka atao hoe anankidimy eo ny olona ao anatin'ny ankonina anankiray dia ny anankiray amin'io miasa dia mila zany tsika 2 tapitrisa ariary ho an'ny tokantrano izay mivelona aty andrenivohitra. Zay zany no ahafahany mivelona araka ny tokony misy tamin'ny vidin-javatra tamin'izany fotoana izany. Tsy mbola voaresaka sy tsy vaindondra raha nefa izay karama mahavelona izay hatreto eto Madagasikara. Raha ny fanazavan'ireo sindika tsy mifanaraka amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana, ny diplôma fa indrindra tsy misy drafitra matipaika entin'ny fitondrana ny fandimby ny mikasika ny marikarama marina eto Madagasikara. Ao anatin'ny artikla 29 misoratra tsara hoe ny olom-pirenena rehetra rehetra dia tokony mahazo tamin-karama mahavelona ny tokantrano. Ary anatin'ny code du travail dia mbola mivelona zany amin'ny artikla 55 fa hoe tokony misy karama farafahakeliny no azo mpiasa. Fa eo indrintsika hoe ahoana ny fanaovana katikady. Ahoana ny fanaovana katikady azona ny karama mahavelona. Raha dinia tsy le karama ankehitriny le 168 000 ariary mahavelona
efa nitenenina teo hoe tokony tonga mihoatra lavitra ny inflation ny karama izay tenena hoe tokony 8%. Mitovy arany mari-pahaizana mitovy ny ataontsika hoe ny traikefana ny fisondrotana eo amin'ny arakasa dia tena mifanalavitra be ny karama izay omena anazy ireo. Ny antony mahatonga an'izany mahatonga an'izay le fanavakavahana izay voalohany indrindra dia lafiny tena ara-politika. Voro marobe teto amin'ny lapan'ny tanàna ireo syndicat ny mpiasa manerana ny Madagasikara androany amin'ny fankalazana ny andro iraisam pirenena ny asa. Raha ny fanadihadiana natao iray ihany ny feon'izy ireo, mbola tsy misitraka anjony ny mpiasa manerana ny Madagasikara na resaka karama fa indrindra ny resaka amin'ny fanajana ny mpiasa. Mahakasika izay resaka karama izay hatrany dia famonoana afo no andraisan'ny mpiasam-panjakana sy ny syndicat-ny mpiasa ny fampiakarana ny karama valo isan-jato izay nataon'ny fitondram-panjakana izay nanomboka tamin'ny ity volana me ity fiakarana izay tsy araka ny tokony izy maneho ny fatahoran'ny filoham-pirenena ny sezany io fihetsika io raha ny fanazavana hatrany fanedi miantarandriana. Kolikoly ankolaka famonoana afo izay raha fehezina ny fandraisan'ny mpiasam-panjakana ny syndicat-ny mpiasa ary ny solombavam-bahoaka nanatrika ny fankalazana ny fety ny asa androany nikasika ny fampiakaran'ny fitondram-panjakana valo isan-jato ny karama sy ny kabary nataony omaly. Tao anatin'ny 4 volana tokony nampiakarana karama nanginatra ny teo anivon'ny gouvernemanta nanao be marenina ny fitakian'ny mpiasa saingy nisy io fampiakarana karama io taoriny etsy-bahoaka sy ny fanarahan'ny mpiasam-panjakana samihafa ny tolona notarian'ny solombavam-bahoaka ho an'ny fanombana. Ankehitriny efa fantany fa mamaivay ny ilay ily izy eo amin'ny sezany dia io izy fa mamono afo. Tsy dia mahagaga io fa fomba n'ity fitondrana rajonary mampianiny ity mihitsy manao ny famonoana afo. Tsy mahagaga io ary tsy matetra fa tiako hisarihana sainareo mpiasa dia aza manaiky vonon'olo amin'ny kestiona fandrota-karama amin'ny valo isan-jato izany. Fa efa tsy mety tsony io fa ny miala ny mety amin'ny fitondrana io satria omeny fitondran-karama valo isan-jato nareo fa azadino fa ny conséquence zay mba ohatrany moa ny vidim-piainana amin'izao vaninandro zao. Fa tena manaraka zany raha olo kendry ianao andrea matora jonary mampianina dia tsotra. Mba niala tsiny tamin'ireny le fatin'olony ireny ve ianao nefa gasy ray lava gasy ireny mba ny tsara velatsy ve ianao hoe mba hoe miara olo na miara olo voaka malagasy sa veut dire ny dikany tsy hisy tsony ianao tsy hisy tsony ianao aminay. Tsara manamarika koa fa nisy ny fisondrota-karama omaly tsy fantatra inona ny antony izay mihitsy ve programa sa fanambatabazana hoe maginonareo izay syndicat mpiasam-panjakana fa hoasolotra valo isan-jato ny karamanareo efa ataontsika hoe obsolete la ny andro raha ny daty izany valo isan-jato izany. Tsy mifanaraka amin'ny teti-bolam-panjakana no laniana hatrany anefa izany tsy tokony hijanona amin'ny valo isan-jato ny fampiakarana ny karama-panjakana raha ny fanazavana. Misy ny fitakiana ataon'ireo syndicat-ny mpiasa manoloana izany. Averekendry mandeha hoe raha matoky tsara taritan-dalàna no tadiavina eto Madagasikara fa tsy izay tianareo mpitondra akory ny atao eto 15,100,6 voana 15,6 zany 15,6 zany arany a tsisy dikany manoloana ny fiakarany vidim-piainana ary manomboka janoary zany fiakarana zany fa tsy amin'ny sitraponareo ka lazaina fa hoe mois de mai voanomboka na rehefa akaiky ny fifidianana na rehefa iny fa mitokona ny olona dikan'izay dia rappele manomboka janvier io zavatrio ary atao 15,6 iritsika nefa nahita reny publication ny RMP mihoatra 0 telo ny dépense zay ataony zareo asa ivarotana sakabeloa izay kilasaina fa diso ny logiciel tsisy logiciel diso zany eo fa fagalaram-bola ny eo manjanatra anareo dia ny karamanay natonareo 8% non 200% fiakara vidim-piainana ka izay nangatanay. Tsy mijanona amin'ireo fitakiana ireo ny syndicat-ny mpiasa fa mitaky ihany koa ny fialan'ny filoham-pirenena.
mety kosa ny tolona izay ataon'ny Saint-Pidona ny syndicat ho ny mpiasan'ny fahaditsiranana mba hialana amin'ny faneriterena sy ny raha matahora ary miantso ny mpiasan'ny fahaditsiranana rehetra manerana ny nosy mba hampiato ny asosan'izy ireo izay manomboka rahampitso raha nambarany filohan'ny syndicat ny mpiasan'ny fahaditsiranana androany teny amin'ny etsika izay nokarakaraina ny syndicat ny mpiasa teny amin'ny parvis Analakely fanampanazavana. Mazava ny teneniko teto amin'ny 13 mai amin'ny anaran'ny Saint-Pidou syndicat mpiasa androany tsy misy mahafaka miteny amin'ny anaran'ny Saint-Pidou afa-tsy ny tena kurery any ka nizaniza manao fanambarana izay hitanareo amin'ny teny dia mazava ho azy fa reny lay talea sy chef de service zay anisan'ny nampiororo ny mpiara-miasa tao anatin'ireny fitakiana rehetra izay nataona ireny izay eto dia miteny mbola mitarika amin'ny mpiasa rehetrarehetra izay manaradianay fa isika dia mikatso manomboka rapitso ny masininatsika na izy io na avy any Tuliary io na Majanga io na Dego io Tamatavy io Nosbe io sy ny eto Antananarivo rehetrarehetra dia antsona ny mpiasa rehetra ampikatso an'izay masina izay noho izay raha matahora izay miatra amintsika izay. Fotoanany dokavarotra isika izao aorinan'izay anarahantsika ny makasika ny olana resaka tany any Antsoazipoaniry eo ihany koa ny tetikasa ampina amin'ny foire de l'élevage et des productions animales rehefa avy eo ary. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers Fav et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez First Prestige et First Royal pour encore plus d'avantages. Rendez-vous en Telma Shop ou sur FB Telma Madagascar. Telma, safid que numéro 1 Malagasy. Ny olona mahomby eo amin'ny fiainana dia ireo izay tia milavolefona manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao jifaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traité revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Love chocolate. Mangitne fmampazo tomana tony angivyo izy nye mbola tsara za mafonja mamety fotoananareo za festival libertariat 26-27 mai tany izy nye Avantage Z2S na zone économique spéciale. Fivarotana kolaka ny tanindrazana ve ny Z2S? Tsia! Tsy fivarotana kolaka ny tanindrazana ny Z2S. Ny
Fifanomezan-dalan'andreo développeur ZES dia tsy mihoatra ny 30 taona izay azo avaozina raha hita fa mety ary ilaina. Fifanarahana mazava sy mangarahara no ametrahana ny fifanarahana. Fanomezana vahana ny fiboton'ny vahiny ny tany eto Madagasikara ve ny ZES? Tsia, masy mandidy tanteraka ny fanjakana malagasy amin'ny fanapahana mikasika ny fananganana ZES, na seham-panjakana io na sehatra tsy miankina. Izany dia atao amin'ny alalan'ny didim-pitondrana. ZES antoky ny fampandrosoana ny toe-karena sy ny sosialy. Alyssa, Gwendolyn, this is Naomi. This is my wife Alyssa and her sister Gwen. How many assistants does this make, Nick? I'm sorry, she's making my life miserable. Thank you for showing up. It's not like I have many other people clamoring for my company. Does your wife clamor? Do I need to be worried about Naomi? Let's just let this whole affair be simple. Go to a new place, then I meet somebody and I fall in love with him, and then I just want to leave. I wonder if the next time we see each other we'll have met someone who makes us feel or desire. That's a novel concept. Araka izany teny Golden Exit izay indray norona tsara raha antsika amin'ny 7 ora sasany alina eto amin'ny Cool TV. Vaovao mampalahelo kosa indray nodimandry androany Tale Général ny vondrona midi Madagasikara Juliana Andriambelo Jaofera vadiny filohan'ny filan-kevitry ny teteza mihita teo aloha Mamirakoto Arvelo. Isan'ny mpandraraha vehivavy manana ny toerany teto Madagasikara izy indrindra teo amin'ny sehatry ny orinasa gazety ahitana ny gazety Antsoratra sy ny fahita lavitra. Fantatra ihany koa izy amin'ny fanaovana asa sosialy maro manampy ny sahirana eto Madagasikara. Ny fianakavian'ny Cool TV FM dia mirary fionana feno ho an'ny fianakaviana. Ny anoisantsika ny vaovao kosa indray dia samy manana ny filazany ireo mponina avy any Tsiasopaniry manoloana ny tany fiveloman'izy ireo amin'izao fotoana izao. Nandana milaza fa ny vahoaka no nangataka ny tany amin'ny mahatany-panjakana azy. Ny ankilany kosa manamafy fa namedy ny fitondram-panjakana amin'ny vahiny ka mahatonga azy ireo hiakatra eto Antananarivo. Anatevi-daharana ny tolona ho an'ny fanovana. Fanadinka eton Andriatsilavo. Faritra maro ao Tsiasopaniry no voalaza fa namidiny mpitondra sy ireo olona manakaiky azy amin'ny vahiny. Ohatra amin'izany ny any Andriatsiazo, Angodongodona, Manandrina sy ny manodidina azy. Misy amin'ireo mponina any toerana nefa no milaza fa tany-panjakana io ka ireo vahoaka izay efa nanajary ny tany hatrizay no nanao ny fangatahana. Disonay ny filazana fa hoe namita amin'ny vahiny ny tany. Fa dia izay vahoaka rehetra reny hitanareo reny mbola be dia be azy fa solotena ny fokon'olona reny ny tonga eto. Ie, misy ny président Bokotany eo, misy ny adjoint maire. Izay tompo no nahazo ny tany satria fantatray fa ny tany dia mbola aleta malagasy. Dia nangataka an'io izay tompoko. Efatry ny ela no narenesana fa efa namidiny mpitondra tamin'ny Sinoa ny tany ka olona akaiky ny filoham-pirenena sy ireo mpiara-miasa aminy raha ny loharanom-baovao azo no nivarotra izany. Misy amin'ireo mponina ny an-toerana raha nareny tolona ho an'ny fanovana iarahana amin'ireo solombavambahoaka miisa 770 no niakatra eto Antananarivo renivohitra. Nanatevin-daharana ny fitakiana ary nanamafy fa efa lasan'ny Sinoa ny tany. Olona ao amin'ny manodidina fitondranao no nivarotra an'le tany tamin'ny Sinoa. Hitrandrahana vato no ilany zareo an'le izy. Le izy efa misy mandrefy tany zao dia tanin'olona rehetrarehetra io voarefy daholo tany fiveloman'olona. Zay tompoko ny atin'ny akaranay ity. Raha ny hekitara zany tena tsy voarefy tsony efa zay takamaso rehetrarehetra tonga dia lasa daholo. Angatahana izay tompoko dia ny alavitsy fitondrano ity mba amerenana ny tany ho anay tompon-tany ho anay malagasy. Fa tsy fandanina ny lalam-paharenana momba ny zone économique io tsy mety aminay malagasy tompoko. Mizara roa araka izany ny hevitry ny mponina any an-toerana
manoloana ny toedrara any Antsazipaniry. Raha ny zavatra hita nandritra ity fitondran'ny filoha hery John Armampianina ity anefa, efa tsy vaovao amin'ny malagasy intsony ny fahitana amin'ny haino aman-jery, ny fivarotana tany amin'ny vahiny ka nampitaraina ireo mponina. Tsy vaovao ihany koa ny fahitana fa rehefa misy ny raharaha mafana tahaka izao, miezaka ny manafina izany amin'ny fomba rehetra ny mpitondra sy ireo mpiara-miasa aminy. Na eo aza nefa izany rehetra izany, ny fametrapelan'ny mpitondra ankehitriny no takiany vahoaka amin'izao fotoana. Miavaka ny fandraisana anjarany tetikasa ampiny amin'ny foire de l'élevage et des productions animales izay tontosaina ny fahatelo ka hatramin'ny fahaenina ny volana May ho avy izao, izay atao moa ny centre Bepas à la Soura. Faradi miantarandrianay. Santionana amin'ny trondro hita mandritry ny foire FEPA na ny tsena be ny fiompiana sy ny vokatra azo avy aminy andiany fafolo izay ho tontosaina ny fahatelo ka hatramin'ny fahaenina ny volana May ho avy izao eny amin'ny centre Bepas à la Soura ny eto amin'ity toerana fiompiana sy famokarana trondro ity. Miavaka amin'ny fahita isan'andro ary manaraka ny fenitra tanteraka ny trondro velona ho amidy amin'ny vidiny mirary amin'ny fotoana io. Zay zany zao miezaka mihitsy mba hivarotra trondro velona, ialana amin'ilay trondro tsy fatapeviana satria maro ny toerana eto amintsika, Maremasay, Anosy, tsy fantatra intsony nefa miatoka amin'ny fahasalamana le olona tena mitady sakafo manara-penitra sy hoe madio zany no mila le trondro velona. Fa amin'ity zany zay amin'ity foire FEPA ity dia hitondra zay tena hoe mahafapo ny olona mihitsy. Trondro tsara kalitao, tsy mihinana provanty hoe be simika fa tena sakafo bio. Ine zany hoe potipotika katsaka, apombo avy amin'ny vokatry ny vary ihany. Dia ny apombo amin'ny vokatra rizipisi koa zany ataona ety, dia ireo no sakafo ny trondro. Miampy ny fanampinampy-tsakafo izay fihinan'ny trondro ihany moa zany. Tafiditra amin'ny tetikasa ampiana ny fandraisana anjara amin'ny foire FEPA sy ny fiara-miasa amin'ny mpiompy maro ahafahana manohana ny mpamokatra trondro eto amintsika. Tetikasa moa zany tetikasa ampiana na hoe appui au marché piscicole na Analamanga. Izy io dia tetikasa vatsian'ny vorona Europeanina vola ary tafiditra ao anatin'ny fandaran'asa ASA moa zany na hoe agro-silviculture autour d'Antananarivo. Ny tanjona dia matsy trondro tsara any tsenany Antananarivo ary miara-miasa amina mpiompy maromaro eto Antananarivo sy ny manodidina. Manentana antsika ho avy eny amin'ny foire FEPA zany andiany fafolo eny amin'ny centre Bepas à la Soura ampitan'ny domaine. Dia aza misalasala mitsidika ny standiny tetikasa ampiana raha hijery ny trondro ara-pahasalamana sy trondro madio eny amin'ny standy raiky amin'ny telopolo, roa amin'ny telopolo, telo amin'ny telopolo sy efatra amin'ny telopolo ao amin'ny foire FEPA. Karazany maro ny trondro hita mandritry io foire io, isan'izany ny karpa sy ny tilapia. Itony zany ny trondro entsika any amin'ny foire FEPA amin'le 3 jusqu'à 6 tsara kalitao, bio. 5 kilo iny. Tia karpa tsotra ihany izany fa croisena tamin'ny koy dia nahazo mety izy. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia ho tanterahana anio alina lalao miverina eo amin'ny digany manasadalana eo amin'ny Ligue des Champions taona 2024 mandray ny FC Bayern de Munich ao a Santiago Bernabéu ny Real de Madrid Henri Florio. Anio alina no tanterahana ny lalao miverina eo amin'ny dingany manasadalana amin'ny fiadina ny tompo-andakany Europa na ny Ligue des Champions 2024 taranja baolina kitra. Anisan'ny lalao andrasan'ny mpankafy amin'ny eran-tany fatratra ny fihaonana eo amin'ny Real de Madrid sy ny ekipa ny Bayern de Munich ao amin'ny kianjany Santiago anio alina ity. Ho an'ireo mpankafy ny taranja baolina kitra, maro ireo miandry ny remontada ataon'ny Bayern amin'ity lalao ity. Raha tsy aivina, ronoray no nandresen'ny Real de Madrid ny Bayern nandritra ny lalao mandroso tao anatin'ity dingany manasadalana ity. Raha rapitsy kosa no ihaon'ny ekipan'ny Liverpool sy ny AS Roma. Bila manao ezaka goavany ekipan'ny AS Roma amin'ity lalao rapitso ity raha ifandona amin'ny Liverpool raha te hanana ny tapakila iakarana amin'ny dingana manaraka.
maresaka iraisampirenena kosa indray dia nanamafy ny israelianina fa manana pirofo manambara ny tetika sa nucléaire antsokosoko iranianina laza ny premier ministre israelianina fa mandaingy Teheran raha miresaka ny programme nucléaire fanadina izao arivo izao eto anatrianareo ilaza zavatra iray nandainga Iran fa nazavana mazava nanamafy ny premier ministre israelianina Benyamin Netanyahu nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety fa manana antota taratasy pirofo amin'ny fandaharam-potoana nucléaire ny Iran amanarivo ny ireo antota taratasy ireo ny taona 74 nanetsika io antota taratasy io Iran tao amin'ny toerana miafina ao Teheran ity ny faritra fametrahany ireo arsiva nucléaire fa nazavana politika ihany koa nanambara ny projet Ahmad ihany koa i Benyamin Netanyahu tetikasa ny volavolain'ny Iran ny taona 77 ary najanona ny taona 3 na izany aza araka ny fahitan'ny premier ministre israelianina mbola manohy ny fikarohana i Iran ary nanatsara hatrany io tetikasa io tsy vaovao amin'ny agence internationale de l'énergie atomique ihany koa izany izay mahafantatra ny projet Ahmad voaresaka tao amin'ny tatitra ny taona 2012 tao amin'ny Twitter nalefany nanesoeso ny fanambarana nataony Benyamin Netanyahu ny ministry ny raharaham-bahiny iranianina tsy nitondra pirofo mazava amin'ny fanitsahana ny fanarahana ny taona 2012 nataony Iran i Benyamin Netanyahu na izany azy tafiditra ao anatin'ny fotoana manakaiky ny fandraisana fanapahan-kevitra ataony Donald Trump io fanambarana io ny filoha amerikanina izay nampanantena fa hanapaka ny fanarahana eo amin'ny Iran sy ireo firenendehibe misa enina ny taona 2012 fantatrareo mino fa afaka fito taona ho lany daty ny fanarahana ary alalaka amin'ny famokarana nukleary i Iran tsy azo ekeny zany fito taona zany dia rampitso nanaitra ny Maison Blanche io fanambarana nataony Benyamin Netanyahu io ary mety hanamafy ny fomba fijeriny États-Unis manohitra ny programme nucléaire alohan'ny sarana deverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity niara-nankalaza ny fetin'ny asa teny amin'ny lapantanàna Analakely niaraka tamin'ny syndicat-ny mpiasan'ny solombavamboaka tamin'ity androany ity tsy nanatrika ny fisokafana ny fivoriana ara-potoana teny amin'ny anteny mera-pirenena araka izany ireto solombavamboaka ny fanovana ireto vohitsakisaka ny sosialim-bahoaka manjaka manerana ny nosiny tsy fandriam-pahalemana ka tokony hametra-pialana ny filoham-pirenena hoy ny solombavamboaka ny Bealana na voafidy tamin'ny alalan'ny antoko malagasy Maramiainga ary farany dia vohitsakitsaka ny zo fototry ny mpiasam-panjakana izay no nivoatra nandritry ny fandraisam-pitenenana sy ny sora-mavety nentin'ireo mpiasam-panjakana andritry ny Diabeniainga teny mamasina ny azo ny lapan'ny tanàna Analakely tamin'ity androany ity izay mamarina vava tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko Au pied avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Batimax, la qualité au meilleur prix. Castel, il est tiré une faumbiazan. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.